Lanonana ara-miaramila harososina no nitanterahana androany teny amin'ny tompom-pamaharana nabakabaka 300 arivo mamo. Anisan'izany ny fandraisana ny lehibe vaovao an'ny tompom-pamaharana nabakabaka 300 arivo mamo. Tady vaovao avy hatrany, mbola ravoavy sy tsy rakotoarsa. Nandray ny fibaikona ny tompom-pamaharana nabakabaka 300 arivo mamo ny kolonel Randriamampitanaina Arinjato nanomboka androany. Notanterahina ny maraina io ny lanonana ara-miaramila mifandraika amin'izany ary natrehan'ireo minisitry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard. Nosoritan'ny minisitra fatafitra ao anatin'ny fanovan-drafitry ny tafika ny fametrahana ny tompom-pamaharana nabakabaka 300. Androany no tafapetraka amin'ny fomba ofisialy ny lehiben'ny tompom-pamarana na hoe base aérienne 213 tompom-pamarana 350 dia ny colonel izay napetraka araky ny fomba ofisialy ara-miaramila atao no commandant base a, satria fantatsika tsara fa anatin'ny fanitsiana ny rafitra dia tsisy tsony ny atao hoe base aérienne Valdivato, tsisy tsony ny base aérienne tactique na hoe bataka, zareo le banisy bataka zany a fora tanteraka fa atao amin'ny base aérienne 213 eto arivo mamo no mitombo ny fiaramanidina rehetra sy ny angidiby rehetrarehetra sy ny miaramila ao amin'ny tafika nabakabaka. Dia zany milaza zany fa ny any Ivato dia escale militaire sisany hoany na toerana fandalovana. Naneho ny fahavononana anatsara ny asan'ny tafika nabakabaka ny lehibe ny tompom-pamaharana 300 eny arivony mamo. Dia ny fikarakarana an'ireo fiaramanidina nomeny fitondram-panjakana esana anampiana amin'ny zavatra sarotra rehetrarehetra amin'ny asa tanterahan'ny governemanta, amin'ny asa tanterahan'ny fiarahamonina zay mila ahafahana mamita aingana zay tsy andraiky zay. De ny fikojakojanan'ireo fitaovan'ireo koa zany no anisan'ny tena mission anay atao amin'ny tafika nabakabaka. Miaramila eo anivon'ny tafika nabakabaka misy 8 mendrika tamin'ny iraka ny tanterainy tamin'ny ady amin'ny valana aretina COVID-19 sy ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana tamin'ireo faritra mena no notolorana maroboninahitra miaramila.